Sabotsy faha-14 ny volana desambra 2018 dia faly manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy ary asaina am-panajana ary ianao hiaraka aminay hatramin'ny faran'ny fandaharana. Tsy dia misy ambara firy fa mitohy hatrany izany ny orana, indrindra ny amin'ny tolakandro. Fa toy izao kosa ary ny mety ho toetry ny andro novinavinaina ho an'ny rahampitso. Raha ny maraina aloha dia ho mafy ny fitsokan-drivotra ny any amin'ny faritr'i Betsiboka, Analamanga sy Sofia iny. Ho avy kosa ny orana ny aty Toamasina, toraka izany ihany koa ny any Atsimo Atsinanana sy Taolagnaro, fa haka endrika tandrifin-drahona izy any faritr'i Melaky sy Menabe iny. Ho lalovan-drahona ny ilany atsinanan'ny faritry ny afovoantany, ny any Alaotra Mangoro sy Vatovavy Fitovinany, fa hifandimbindimby eo ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra sisa. Raha ho an'ny hariva kosa indray ary dia ho avy ny orana saika manerana ny Nosy fa ny endriny no samihafa. Haka endrika tandrifin-drahona mety ho arahin-kotroka ary izy ny any amin'iny faritr'i Melaky sy Menabe iny, ny faritry ny afovoantany iray manontolo, Androy, Anosy, Atsimo Atsinanana. Azo orana kosa ny aty amin'ny faritra Analanjirofo, Atsinanana sy Vatovavy Fitovinany ary hifandimby ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra sisa. Toy izao ary ny maripana tombantombanana ho an'ny rahampitso, ny ambany indrindra dia hitantsika aty Vakinankaratra, 15 degré celsius, ary mihoatra ny 24 degré celsius kosa ho an'ny morontsiraka. Ny maripana ambony indrindra kosa indray ary dia hitantsika aty amin'ny manodidina ny Antsohihy, ny faritr'i Boeny, torak'izany ihany koa ny any amin'iny faritr'i Menabe iny, 35 degré celsius. Ny faritry ny afovoan-tany moa dia eo amin'ny 24 ka hatramin'ny 28 degré celsius. Tohizantsika amin'ny mety ho toetry ny andro ho an'ireo tanàn-dehibe sy nosy manodidina antsika izany. Ho maloka ny andro ny any Paris sy Milan fa hifandimby ny rahona sy ny masoandro ny any Johannesburg sy Bangkok ary hahazo orana tandrifin-drahona ny any Nairobi. Dia mbola hahazo orana tandrifin-drahona ihany koa ny any Maurice fa mety ho arahin-kotroka izany ny any Seychelles ary hifandimby ny rahona sy ny masoandro any Comores raha toa ka hibaliaka benga be masoandro any La Réunion. Dia izay indray ary ny mamarana ny fotoanantsika e! Mametraka ny veloma tompoko.